tany aleha TDL zany de avy amin'ny hiranay voalohany mitondra lohateny hoe tsy diso lalana de mifandraika tamin'ny teny vahiny moa ilay zany hoe Direction Life de mampifanampiana teo ilay anarana de namokana zany hoe TDL hoe Direction Life. Tsy voatanisy tsondreo adiny atray anao, tsy voambary tsony fizanazako anao, mila lao de tsy ho ela de ho rava tany mafy. TDL dia niforona tamin'ny taona 80 dia nitaona lasa teo izay dia hatramin'izao moa izany. TDL dia groupe évangélique révélation tamin'ity taona ity tarika vaovao zany. Votalo am tamty to na voto Kambana am TDL mpikambana fototra moa zany dia eo amin'ny anaky 10 eo izay fa rehefa manao zavatra dia eo amin'ny 10-20 izay rehefa sur scène manao zany. Quand le auteur compositeur TDL de manon kato na retsa retsa mivelatra be izany mozika ataonay ao anatin'ny TDL efa ho mety ritma dia ataonay daholo mampiavaka ny TDL angambany a dia somary mitady kolera kely zay mavonjalika somary misy martini kekely ataonay a misy kolera rehefa mihanao an'ilay album angamba dia ianao anatin'ilay album ina le mampiavaka anazy fa misy zavatra mampiavaka be dia be ao anatin'ilay album. Fafoany TDL dia lead vocal anay moa zany mbola tsy eto fa nivelana izy amin'izao fa miandro ny fiverenany a dia anomana spectacle anankiray zay mety eo amin'ny raha ny sitrapon'Andriamanitra moa dia amin'ny 1er novembre amin'ny vinavina ho kasainay no spectacle fa nitoerana moa dia mifantatra reo eny any amin'ny publicité hitanao areo amin'ny télé sy amin'ny onjapeo fa mbola tsy fantatra izy amin'ny toerana anao ikarakarana anazy. Moa zany ny vokatra voalohany a navoakan'ny TDL navoakanay tamin'ny fomba ofisialy tao amin'ny Carlton izy ity tamin'ny 10 Jolay lasa teo hira araky ambin'ny folo nao anatin'izy ity a tao anatin'ny ity moa zany a musicien no nisy fiaramiasa maromaro tao anatin'izy ity zay fanampy taminay fa raha taray artiste hafa dia tsy nisy fa zay ihany nanao nanatao tamin'izy ity nanao moa zany tsy hoe nanatoto tena mampiavaka an'ity albumanay ity moa zany a nezahana na tsara na tanteraka na qualité na image na son moa zany ny parfait moa tsy mety tsy possible angamba fa miezaka nanao zavatra hoe tsara kokoa zany amin'ny endrika hoe professionnel kokoa namoanana izy ity.
œuvre en avocat natural sound ti c'est studio antarque an mozan natural sound production anakray boîte na studio zany izy de natural sound no namoka ny sty na natotosa sy na natotana izy ti karazana anakiroa moa izy ty moa zany pack DVD anakiray de ndeha DVD tsotra le pack DVD a misy DVD ao anatiny de misy CD audio a de misy dépliant zay le pack DVD fa raha CD tsotra zany a raha DVD tsotra de CD anakiray fotsiny coffret fotsiny le izy point de fonte ahitanareo anazy a ao amin'ny super musique analakely moa mazava ho azy de raha mitady ankoatrany ao amin'ny super musique de ao amin'ny tranombarotra mahasoa eo Andravoahangy eo ampitany luxe de tranombarotra mahasoa eo ampitany eo de ankoatran'izay moa eny amin'ny point de fonte eny amin'ny petite vitesse eny efa misy eny a grande surface moa efa misy maromaro isaorana voalohany indrindra moa zany a de andriamanitra ny tena isaorana voalohany indrindra satria raha tsisy tsy tanteraka ty faniriana ty na teo ary fikasana ny fandro manarakaraka an'izany a de isaorana be deaibe tena be deaibe eto a monsieur Orlando izay manager ny tarika TDL ary nanohana hatramin'ny farana izy ary mbola anohana na zavatra ataony izay fikasana rehetrarehetra de isaorana manokana izy a zay nandray anjara rehetra tamin'ity album ity isaorany tokoa isaorako tsipiako manokana ny studio smile itsoana tenaina zany nanao ny réalisation any clip rehetrarehetra atao anatin'ity album any ity itao koa itaksa razafindrakoto a izay teknisianna studio a nanao ny arrangement rehetrarehetra sasany tao a de zay tsy voatanisako moa zany de efa isaorana manokana zany isaorany TDL manokana
wikanto zany toerana izany ny fiainako eto an-tany efa madiva sy efa kelikely any ranomena safidy aho teny tiako ty androany efa elay any no mahafantarako hoe misy onjany tena misavisany saiko wikanto zany toerana izany ny fiainako eto an-tany efa madiva sy efa kelikely any Fidiao, teni tico ti anjoani, ti anjoani. Asena mana panerina tu hai mandewan, fula mena la la la, artisto ma. Asa casa toro moli tan mai fikch da mani tontan, e favola zan paminan, si mai zbut kiantan. TDL True Direction Life di sudah bisa kan aru ricaris, masih sama fakat sih si seri cembola cuma jalan TDL, di sudah bisa kan ta wanaru ricaris si pakafia, wanaru ricaris aku si manirnya reasa mulai di manovia ramesa ricaris yang grup TDL.